Nangata-bady misasak'alina. Diam-penin'i Faniry Antarinivo. Nofantenana namelona ny tantara, Ralala sy ny ony. Ary Faniry sy Ulick. Nandray feo. Joelson Rakotonjanahary. Sy Johary Setra Randriatsarafara. Zay zany ry Lanja a! Afaka telo andro zahay tonga aty a! Eny ary e! Tandremo sao tsy tonga a! Tonga hoa za a! Tonga fa inona ary ty ataonao ty? Efa hoe ny fahafatesana ihany aho no afaka naka an'izany. Matoky anao sy ny fitiavanao ahy ry Nanja a! Zay ahay! Ary io bisous amin'izay fa hiditra any anaty fiara fa hifanainga izay a! Mahalahelo be aho izany e! Eiiss! Ohatran'ny hoe tsy ho hitako izany intsony ianao. Aza miteniteny foana eo moa e! Telo andro sisa dia hifankahita foana isika. Veloma ary e. Veloma. Mandehana amin'izay fa toa ianao ange sisa no andrasana e. Lanja. Veloma. Endrey tsara dia aza manao reraka loatra an. Eny e. Ndry. Toa mikolelo ahy indray ery izy fa tsy mahavoy. Jereo fa mbola tsy miala eo amin'ny toerana nijoroany foana. Lanjo, vetivety fotsiny akia dia hiverina hangataka anao aty aminareo an! Ary hitondra anao sy hitoetra anareo aty. Na izaho koa aza ange tsy te handao anao e! Toa tsy mety mahita tory mihitsy ary aho izany. Malahelo an'i Nanja sahady. Nefa dia voany koa izay no nifankahita. Mandreraka ihany ilay atao hoe tia raha ohatr'izao ka. Ny torimaso avy no mila tsy ho azo. Hum, aleo ihany moa miezaka matory sao bongo maso eto ka. I, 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 dada ve zany? Dada ve hoa zany? N, n, to, to i Nanja? Nanja? Aza mitabataba fa za ihany ity e. Tsia, manonofy ve aho? Tsy manonofy izany ianao fa Za nofy sy raha mihitsy ity. Fa angaha ianao tsy efa lasa niakatra e! Za mihitsy no nanatitra anao teny amin'ny taxi-brousse. Eny e! Tokony ho nandeha tokoa aho saingy aha! Nalahelo anao aho ry Lanja dia niverina. Nalahelo ahy? Eny hoa. Afaka telo andro ange ny raharahantsika ry Lanja e! Fantatro izany e! Raha vao maneno akoho dia avy eo dia handeha fa aza matahotra ianao. Aiza koa nisy fiara handehananao amin'izany eo ka. Efa misy haka eo fa inona ary ity be fanahiana be ity e? Dia ahoana ary izany fa tsy azoko mihitsy ange izany tianao atao izany e? Esory ao an-tsainao ny ahiahy fa tsy maintsy tanteraka amin'io andro voatondro io ny raharahantsika e! Azonao izany e? Eny indray ary ko! An! Ary aleo amin'izay aho hiditra ato anaty lamba ato mba hiaraka hatory aminao fa. Kay! Mangatsiaka be nge ianao izany e! Ein ka avy ange ny herika any ivelany any e! Izany? Hum. Izakisana any. Avia ary aty akaikiko aty e! Tovy eto ny tananao dia safosafoy fa mangatsiaka be tokoa. Fa zao ry Lanja a! Tandremo an! Tandremo hisy mahafantatra hoe niverina teto aho. Indrindra fa rainao. Ha, angamba ho bediny tsika raha toa fantany izany. Eny e, za ve moa hiteny an'izany saingy tsy maintsy misy olona hahita anao izao dia hitatitra any aminy. Mpamosavy mandeha alina aza ange misy mahita e. Aza matahotra fa tsisy an'izany akory rehefa tsy hiteny ianao e. Ah, ary aleo ary matory amin'izay sao tsy tafafoha maraina eo ianao ko. zavatra niainako nandritry ny telo alina izay. Tsy fantatro intsony hoe nofy ve sa tena izy fa tonga ao amiko foana Nanja isaky ny alina. Vao mangiran-dratsy anefa dia efa tsy eo anilako intsony izy ary tsy henoko akory ny ialany eo. Tena izy ary ve iny? Eny e, ilay izy aloha tena olona nofo sy ra e. Te hitantara ny zavatra mahazo an'i Dada nefa sa satria efa nofeperany mafy mba tsy hilazana amin'iza na amin'iza. Anio amin'ny telo tolakandro izao ry zareo no tokony ho avy. Toa mitaintaina be aho izany ka ho avy ry Nata sa tsy ho avy. Amin'ny firy izao ry Lanja? Amin'ny enina latsaka fefany. Hum, dia tena tsy rariny intsony kosa izao fahatarana be izao ka. Amin'ny telo tolakandro ve ny fotoana nefa ny andro efa amin'ny enina latsaka fefany hariva? Mbola tsy misy na tamingan'olona iray aza mba hoe tonga mampilaza. Afa-baraka amin'ireo olona nasain'ireo mihitsy ka. Tena diso fanantenana tanteraka ry dada a! Aleoko maty toy izay tafy henatra ohatr'izao. Ok, ok ity. Tsy mety izany mamoy fo izany ry Lanja. Hatreo amin'ny saina tony aloha ny zava-misy. Ataoko ahoana tsony no ho tony amin'izao zava-miseho izao ry dada a! Dia atao ahoana izao ireo olona ireo? Jereo ireto izy raha tsy efa mitsanga mitoetra fotsiny. Izao e, omena sakafo angamba aloha ry zareo dia alefa mody izay maika fa izay mbola afaka mijanona iangaviana mba hijanona e. Dia mety ve izany? Tsy mety saingy tsy maintsy manao ny tsy fanao rehefa tratry ny toy izao ko. Toa tsy mampino ry dada hoe i Nanja no handainga toy izao a! Tsy nampoiziko mihitsy. Tsy misy tandroka ny ratsy ry Lanja. Na za koa aza mba tena diso fanantenana mihitsy satria raha ny fahitana an'i Nanja sy ny fomba firesany tsy eritreretina hoe hamitaka izany. Ary sao dia mba nisy loza nahazo an-dry zareo kosa ary? Dia tsy hisy ho tonga hampandre aty ve? Hum, tsy mitombina. Eny e, tsy mitombina tokoa satria vao alina izay izao no nihaona ary niteny tamiko dia hoe. Maninona hoe ry Lanja? Oay! Ahoana tsara? Ary toa tsy nateny fotsiny teo aho raha vao hilaza an'ilay zava-nisy tamin'i Dada. Ahoana koa ary izany? Manontany anao anie ary ry Lanja e! Hoe ahoana hozy Dada teo? Ahoana ny resaka farany nifanaovanareo hoy aho? Hay! Nanome toky ahy izy fa tsy maintsy ho avy ary tsy maintsy tanteraka anio ny raharahanay. Ny fahafatesana tokana hoy izy no afaka hanakana izany nefa na ny fahafatesana aza hono mbola ihoarany mba hanatanterahany ny fahasambarako. Humm! Dia aa! Tsy maintsy ho avy eo izany ry zareo fa mety misy zavatra hafa nahatana ny fiaingàny tany e! Dia ahoana ary no atao e? Andao hoe isika mianaka hiala tsiny amin-dry zareo sady hanome baiko ny mpahandro handroso ny sakafo e! Izay afaka mijanona moa mijanona, izay tsy maintsy mandeha ho tsofin-drano. Andao ary e! Loza ity marina. Vao 11:30 alina izao, mbola tsisy n'iza n'iza tonga foana. Aiza ary ianao ry Nanja? Nahoana no tsy mahatanteraka ny toky sy ny fampanantenana nomenao ianao? Toa tsy araka ny tokony nomenao ahy akory ny ataonao. Ireto olona nasaina e! Vitsy no tapa-kevitra hody fa dia mijanona daholo ny ankamaroany. Mijanona hiara-mizaka aminay sy dada sy neny ny fahafaham-baraka azo eto. Kivy daholo izay. Toa nilentika tao anatin'ny fotoana fohy ny fanantenana namirapiratra teny amin'ny endrikay fa endrika mangana sisa tavela. Oay, marina tsy misy olona any ivelany an'izany an! Aleo aloha fohazy ny dada. Dada! Dada! Dada hoa! Misy olona izany. Aiza? Aiza? Any an-tokotany any. Izay efa nandondona. Iza izao? Mandehana fohazy ny olona ry Lanja. Matahotra ry dada. Mandehana fa inona ary ity? Mandehana hoa. Efa amin'ny 12 latsaka kely nge izao e. Iza hoa izao? I Nanja ihany ry dada. Nanja e! Tonga ihany se. Zay tato marina efa sasany ihany. Ie, tsy maintsy tonga ka. Ary aiza ny ray aman-drenin'i se sy ny havany? Mbola ho avy eo ry zareo e. Efa mifoha ry zareo ry dada. Fa iza kay ilay izy teo ry dada? Oay! Toy Nanja! Za? Tonga ihany ianao. Ary aiza daholo ny olona? Ho avy eo ry zareo e. Sady tsy ny fahatongavako ve no zava-dehibe e? Amin'ny 12 alina ve akia nareo vao tonga marina? Ah! Ah, efa misasakalina? Efa misasakalina. Ah, aleo tonga dia atomboka ny fangatahana e. Dia tsy hiandry an-dry zareo akory? Ah, mbola ho ela be ry zareo vao tonga eo fa ny fotoana ange mandeha ihany, andao tonga dia atao ny raharaha e. Dia hangata-bady amin'izao misasakalina izao ve? Tsy aleo ve andrasana rahampitso e? Sady ianareo izao reraka. Ah, ah. Tsy afaka miandry rahampitso isika fa tsy maintsy atao anio amin'izao ora izao ny fangatahana. Eny ary e! Mandehana tsy ny olona ry Lanja. Eny e, e! Sambany izao vao mba nisy nangata-bady misasakalina izany to. Vita ihany akia ny raharahantsika. Za efa tsy nanam-po ny avy tany intsony. Zany. Mba saika namoy fo mihitsy aho. K'efa niteny taminao kosa ange aho hoe tsy maintsy tanteraka ny raharahantsika e. Ary na ny fahafatesana aza hihoarako mba hanatanterahana an'izany. Faly aho fa nahazo anao. Bisous ary aloha e. Mino aho fa tena ho sambatra tokoa satria tojo ny tiako an. Aza matahotra ianao fa mikatsaka izay ho fahasambaranao ny tanjoko eto an-tany e. Hitoetra eo anilanao foana amin'izay aho izany? Ie. Saingy mbola tsy izao aloha fa miandry kely. Fa maninona indray e? Efa ela ange no niandrasantsika an'izao andro izao e. Lanja, fantatro izany saingy noho ny antony tsy azo anoharina dia tsy afaka manatanteraka an'izany isika. Dia inona fotsiny izany ny antony nankanesanao taty ka? Inona no nankanesanao taty hangataka amin'ny andro misasakalina? Nanatanteraka ny nofinofinao. Aza matahotra fa mbola hiara-mitoetra foana isika mandrakizay. Tsy andriko intsony izany ka! Izao dia izao no tiako. Ah, tena efa miha mazava ny andro an! Tsy maintsy mandeha ry Lanja. Mbola ho avy eo aho haka anao an. Ho aiza sady ary ianao? Andeha aho. Mba andro iray ho antsika ve akia dia tsy hijanona eto anilako akory ianao? Tsy mety Hanaraka ho anao aho. aho ka. Tsy mety ho aho. Mbola ho avy haka anao hiara-honina amiko mandrakizay aho. Veloma izany havako izany. Mahereza. Mahaiza mionona an. Lasa. Tsy izany aho e. Ianao ihany no tiako. Aza ilaozana ary Nanja fa hanaraka anao aho. Eto manaraka anao aho an. Nanja! Aiza ianao teo e? Aza ilaozana izany aho ah! Fa inona izao tabataba izao ry Lanja? Ilaozana ary Nanja! Fa misy inona? Ary raha saizy Nanja? Lasa izy ry dada! Ahoana hoe? Laosany ah! Laosany isika! Ay tsy tia akory izy! Lasa! Lasa! Ah ah ah! Mitony mihitsy aloha ianao anaka dia azavao tsara izay tianao ho lazaina. Ka efa hoe lasa hoa izy ka azavaina ahoana indray any e? Ary inona izany fofona ratsy be izany? Asa? Toa ohatran'ny fofom-paty. Hum, tena tsy laitra mihitsy izany. Tadiavina anjary dada fa marary ny foko aho. Efa mitady ny olona fa tsy misy mahita azy. Hafahafa ity raharaha ity ka. Nanjavona izy nanja. Asa hoa? Inona koa ary izany fofona izany e? Aiza koa izay fianakaviany lazainy fa ho avy eo? Tsy haiko intsony ry dada, tsy fantatro. Eo hoe jereko ny ratsan-tananao. Oh. Io. Tena misy peratra nefa sady amin'ilay lafo vidy mihitsy. Fa ahoana ary izao e? A? Nofy ve ireny alina ireny sa tena izy e? Raha nofy, nahoana no misy peratra famofona eny an-tananao? Ary raha tena izy? Lasa aiza Nanja? Fa daholo ve namaly an'izany fanontanian'i Dada izany e? Tsy fantatro ny valiny, tsy fantatro! Dia tsy maintsy miakatra any Antananarivo anio dia anio ihany isika mianaka hijery izay tena marina. Izao ianao dia efa miomana, miomana ianao. Omany re ny entanay ramatoa fa toa ilaozanao mihanana fotsiny e! Avy hatrany izany dia hamantana any amin'ny tranon-dRinanjo isika ry Dada. Fa tokony mbola ho aiza moa? Heveriko fa mbola handalo any an-tranoko ko. Andao fa tsy dia lavitra eto ange ny misy an-dry zareo e. Ay, ndao ary. Inona ary ny zava-hiseho ato izao? Totry ny mangingina izany nge e! Hum, toneo tsara aloha ny fonao an! Tsy fantatra na mety miaraka amin'izay olon-tiany vaovao ato izy na ahoana dia ianao no fatifaty tsy amin'antony eto. Aiza kosa no dia ho izany ry dada a! Andraso aloha hitady olona aho fa toa tsy misy mihelingelina mihitsy aty izany. Ah! Ity tany ity masy. Tonga ihany nareo? Nareo anie sisa andrasana e! Andrasana amin'inona moa ry kalakely? Zay aza miandry vasoka anareo tany tanàna. Fa angaha tsy voarainareo ny taratasy nalefako tamin'ny alakamisy e? Taratasy inona e? Sa fialan-tsiny amin'ny tsy fahatongavanareo satria nahita olon-tiana vaovao Nanja? Aza misendoatra aloha dada e! Hazavao tsara akia ry Masy izay zavatra tian-dry ho lazaina fa tsisy azoko ange e! Taratasy inona izany? Ary aiza i Nanja? Raha tsy voarainareo ary ny taratasy dia aleo ary tonga dia vataniko ny resaka e! Accidenté tamin'ny alarobia alina i Nanja ary maty tsy tra-drano. An? Anio amin'ny telo no atao ny fandevenana ary ianareo no andrasana dia atao ny famonosana. Accidenté? Eny hoa. Maty ahoana Nanja? Maty? Vao alina ange izy no tany aminay nanao ny fangatahana sy nanolotra iny peratra iny eny an-tanan'i Lanja iny e! Hitandrify ry Masy! An? Io e! Tsy mampino izany an! Nefa dia nisy ary ity an-tanako ity ny porofo. Izay vao azoko. Hay matotoa an'i Nanja izany ireny tonga namangy ahy isak'alina ireny nanomboka tamin'ny alarobia e! Indrisy ry Nanja! Tsy anjarantsika ny hiaraka. Inona ny atao ry Lanja? Tsy haiko ry Dada. Hay matotoa ilay tonga nangata-bady sasak'alina iny e! Tsy haiko. Andray! Sao ry Dada a! Handevina ny olon-tiako aho mba ho famaliako farany ny fitiavany ahy. Aiza ny famonosana ny atao ry Masy fa andeha ho any aho. Handevina ny olon-tiako aho. Mampalahelo ahy ianao anaka. Atao ahoana f'izao izany no anjaranao e. Notontosainy ny Likandriamanantena ho anao teo. Nangata-bady misasak'alina. Diam-penin'i Faniry Antarinivo. Nofantenana namelona ny tantara. Ralala sy ny ony. Ary Faniry sy Ulick. Nandray feo. Joelson Rakotonjanahary. Sy Johary Setra Randriatsarafara.